fanovana ifoto ny fomba fitantanana ny toekarena sy ny vola eto Madagasikara. Ireo no lalana ahafahana manarina ny toekarena malagasy hoy Joseph Yolan mpahay toekarena. Nilaza ihany koa ity mpahay toekarena ity fa efa nisy ny famoahana boky nataon'ireo manam-pahaizana malagasy tamin'ny taona 1950 ka mitaky ny ampiarana ny ao anatin'izany boky izany indrindra I Joseph Yolan. Ny fanovana ifoto ny fomba fitantanana ny toekarena sy ny vola eto Madagasikara ihany no lalana ahafahana manarina ny toekarena malagasy hoy Andriamatoa Joseph Yolan mpahay toekarena. Nampatsahivo fa ny taona 1950 efa nisy ny fikaonan-doha tanterahany manam-pahaizana malagasy momba ny toekarena ary namoahana ny boky Madagasikara pour le changement. Nitaky ny tokony ampiarana an'io Andriamatoa Joseph Yolan. Misy débat d'école tao, misy fampitovian-kevitra samby amin'ny heviny dia hoe zao ary ny mety amin'ny Madagasikara. Satria manan-karena antsika dia tokony izao no atao eto. Ny gouverneuran'ny banque centrale milaza mihitsy fa hoe zahay dia afaka hividy andreo volamenareo mba hiconstitue réserve ao amin'ny banque centrale, hampatanjaka ny vola gasy tsy tanterahana koa. Ireo matière première alefa foana mandeha, tokony transformena eto, ajoro eto ny orinasa ngeza manao transformation, tsy atao koa zany. Ahoana ny ady ampatanjaka atsika? Au contraire, lasa ny fananantsika mivoaka daholy a, dia miditra ny vahiny a, manjananjanaka atsika eto a, afaratsika ny dia ho lasa voazanaka indray mandeha raha tsy mitandrina amin'izao fotoana izao, dia ho lasa izay ndraika. Ho za hoe miantso izay tompony andraikitra namanay nanao an'ny boky io ary be dia be ny mpitondra amin'izao fotoana no nanao le boky io miaraka aminay. Maninona no tsy tanterahana le izy magaga za manontany anahy anareo dia zay nenahy Madagasikara le changement tsy maintsy ovana mirafitra hitantanana ny toekarena sy ny vola, fa tsy le olona ovana no hanova zavatra eto, tsy le olona ovana fa misy zavatra impose ny mpanjanaka amintsika eto a, tsy mety mahasamana alan'io ny mpitondra dia zay no mahavoantsika io. Nosoritan'Andriamatoa Joseph Yolan fa tsy ny fanovana olona ny zava-dehibe fa ny fanovana rafi-pitantanana ara-toekarena sy ara-bola. Mbola nirafitra tamin'ny fanjanahantany nolovaina amin'izao fotoana izao ary tokony hanovan'ny Madagasikara ny rafitra ara-toekarena sahaza azy ary mifanaraka amin'ny vanim-potoana.